dia amin'ny fifaliana indray afaka no iarabanantsika rehetra na tratra izao alahady fa 20 ny volana novambra taona 2020 izao. Fotoana mbola ampitodika ny saina mampanahintsika amin'ny loha hevitra izay banjintsika mandritra ity volana ity manao hoe miandrandra famonjena ny mino. Alahady natokana eo anivon'ny sahan'ny FJKM ho alahadin'ny sampana mpanazava sitily na sampaty. Koa faly miaraba ny sampana mpanazava sitily eto amin'ny FJKM Wagner Finoana Paris na tratra izao alahady izao. Miaraba antsika kristianina tsirairay avy ihany koa eto anivon'ny fitandremana na aiza andrenesantsika sy anatrehantsika izao fotoana izao. Ampitomboina ho aminareo mandrakariva ry havako ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Andeha idera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra ary isika amin'ny alalan'ny Salamo 270 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy. Ovakina amin'ny anaran'ny Tompo izany manao hoe: tahaka ny diera mianahana maniry ny rano anondy no andriny fanahiko anao Andriamanitro. Mangetaetan'Andriamanitra ny fanahiko dia Andriamanitra velona. Rahovina no tonga aho ka iseho eo anatrehan'Andriamanitra. Ny ranomasoko no fiahiko andro aman'alina amin'ny anaovany mandrakariva hoe: aiza izay Andriamanitra ao? Zao zavatra zao no hotsarovako ka ahitiko ato anatiko ny fanahiko. Dia ny nandrosoko niaraka tamin'ny maro sy ny nitarihako azy ho any an-tranon'Andriamanitra. Nanao feo mioby sy midera dia olona maro izay nitandrina ny andro firavoravona. Nahoana no mitanondrika ianao fanahiko ka mitoloko ato anatiko? Manantenan'Andriamanitra ianao fa mbola idera azy ihany aho noho ny famonjen'ny tavany. Amen. Ni
Ivavaka sika riavako. Misaotra sy midera ry manome voninahitra anao zay ry Tompo Andriamanitra io noho ny fitahinao Andriamanitra ka mbola ahafahanay manandratra feon'ny fiderana sy fanomezam-boninahitra amin'izao alahady izao. Misaotra indrindra fa efa nitahinao zahay ary mbola afaka mandresy manatrika izao fotoana izao mba ho loharanon-kery sy fitahiana ho anay tsirairay avy. Misaotra indrindra Tompo ary antenainay ny fanatrehanao feno amin'ity fotoana ity mba hiariarian'ny voninahitra ao Andriamanitra zany ka ahitana fitisy sitraka eo anatrehanao ihany koa. Aoka ho anitrakasitrana eo anatrehanao zany Tompo ka ny fiderana sy ny fanomezam-boninahitra zay asandratray dia ho manimpofona tokoa eo imasonao. Ry Tompo Andriamanitra io, misaotra anao zahay. Ry Tompo Andriamanitra io, midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao zahay. Ankehitriny dia maniry koa zay raha maniry ny asan'ny asan'ny fanahinao masina feno amin'izao fotoana izao. Hiazona ny sainay mba hananana fifantohana ka hiainanay ao anatin'ny fiombonana zay tanterahana eto ary anazava ny sainay ihany koa manoloana ny teninao Andriamanitra zay ambara sy toriana aminay amin'ny alalan'ity fotoana ity. Ry fanahy masonao miasay ianao amin'ny hery sy ny fahefanao ka hafanao zahay mba hahitanay ny voninahitra. Anao ny dera sy ny anjara ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen. Nous sommes le 18e dimanche après la Trinité. Le péricope pour aujourd'hui se trouve dans le deuxième livre des Rois, chapitre 19, versets 14 à 19. Matthieu, chapitre 20, versets 29 à 34. Actes des apôtres, chapitre 3, versets 1 à 8. Nous commençons la lecture par le deuxième livre des Rois, chapitre 19, versets 14 à 19. Au nom de Jésus. Ézéchias prit la lettre apportée par les messagers assyriens et la lut. Puis il monta au temple et la présenta au Seigneur. Ensuite il prononça cette prière. Seigneur Dieu d'Israël, toi qui sièges au-dessus des chérubins, c'est toi qui es le seul Dieu pour tous les royaumes du monde. C'est toi qui as fait le ciel et la terre. Seigneur, écoute bien, regarde attentivement, remarque les insultes que les messagers de Sennachérib ont prononcées contre toi, le Dieu vivant. Seigneur, c'est vrai, les rois d'Assyrie ont exterminé les autres nations et ravagé leur territoire. Ils ont pu mettre au feu et détruire les dieux de ces nations, parce que ce n'étaient pas des vrais dieux, mais seulement des statues de bois ou de pierre, fabriquées par les hommes. Mais toi, Seigneur notre Dieu, sauve-nous maintenant des griffes de Sennachérib. Alors, dans tous les royaumes du monde, on saura, Seigneur, que toi seul es Dieu. Amen. Nous poursuivons la lecture biblique selon l'évangile de Matthieu, chapitre 20, versets 29 à 34. Matthieu, chapitre 20, versets 29 à 34. Au nom de Jésus. Lorsqu'ils sortirent de Jéricho, une grande foule suivit Jésus. 2 aveugles assis au bord du chemin entendirent que Jésus passait et crièrent.
Aie pitié de nous, Seigneur, fils de David. La foule les reprenait pour les faire taire, mais ils crièrent plus fort. Aie pitié de nous, Seigneur, fils de David. Jésus s'arrêta, les appela et dit, « Que voulez-vous que je fasse pour vous ?» Ils lui dirent, « Seigneur, que nos yeux s'ouvrent. » Remplis de compassion, Jésus toucha leurs yeux. Aussitôt, ils retrouvèrent la vue et ils le suivirent. Amen. Nous terminons la lecture sainte dans Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, chapitre 3, versets 1 à 8. Actes des Apôtres, chapitre 3, versets 1 à 8. Au nom de Jésus. Il était 3 heures de l'après-midi, l'heure de la prière. Pierre et Jean montaient ensemble au temple. Or, on amenait un homme boiteux de naissance, qu'on installait tous les jours à la porte du temple, appelé la Belle pour qu'il demande l'aumône à ceux qui entraient dans le temple. Voyant Pierre et Jean sur le point d'y entrer, cet homme leur demanda l'aumône. Pierre, accompagné de Jean, fixa les yeux sur lui et dit « Regarde-nous !» Il les regardait attentivement, s'attendant à recevoir d'eux quelque chose. Alors Pierre lui dit « Je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lève-toi et marche. » Puis il le prit par la main droite et le fit lever. Ses pieds et ses chevilles s'affermirent immédiatement. D'un bond, il fut debout et se mit à marcher. Il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et adressant des louanges à Dieu. Remasno, manamasinane famarinana, ntenno famarinana. Amen. Mbola terina ny fiarabanantsika rehetra riavako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Nahatratra izao alahady ny sampana mpanazava stily izao eo anivon'ny sahan'ny FJKM. Ny tenin'Andriamanitra izay akanany afatra amin'izao alahady izao dia izay voarakitra ao amin'ny filazantsarany Matthieu toko 20 ny andinin'ny 7:20 ka hatramin'ny andininy 4:30. Matthieu toko 20 ny andininy 7:20 ka hatramin'ny andininy 4:30. Izay nivakin'ny zanantsika tamin'ny teny frantsay teo, fa ndeha iverenantsika kosa ho vakina amin'ny teny malagasy amin'ny anaran'ny Tompo. Ary raha niala tao Jeriko izy, dia nisy vahoaka betsaka nanaraka an Jesosy. Ary indreo nisy jamba 2 lahy nipetraka teo amoron-dalana, ary noho nireny fa Jesosy no mandalo, dia niantso izy ka nanao hoe mamondrafo aminay ry Tompo zanaky Davido. Ary ny vahoaka amin'ny teny mafy azy mba hangina, fa vao mainka niantsoantso izy ka nanao hoe mamondrafo aminay ry Tompo zanaky Davido. Ary Jesosy nijanona dia niantso azy ka nanao hoe inona no tianareo ataoko aminareo? Hoy izy taminy, Tompoko, ny mba hampahiratana ny masonay.
Jesosy dia honena azy ka nanendry ny masony ary nahiratra naharaka tamin'izay izy dia nanaraka an' Jesosy. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany ry havako, araka izay andrenesantsika azy, dia maneho amintsika ny fitantarana jamba roalahy izay nosotranin'i Jesosy tao Jeriko ka tonga nahiratra. Io fitantarana io dia mampafantatra antsika ny fomba azahoana famonjena avy amin'Andriamanitra. Ka raha zohina izay fitantarana ateo dia ahatsapahantsika toromarika roa izay ampahafantarin'Andriamanitra antsika amin'izao alahady izao, mba ahafahantsika miaina izany toromarika izany ka azahoantsika famonjena avy amin'Andriamanitra. Ny toromarika voalohany ry havako izay hitantaratra eto dia ny hoe manana finoana an' Jesosy Kristy Tompo. Manana finoana an' Jesosy Kristy Tompo. Ity soratra masina ity dia mampiseho amintsika endri-javatra tahaka izao. Ny jamba dia tonga nahiratra, fa izay nahiratra kosa dia tonga jamba. Inona ny tiana hatongavana amin'izany ry havako? Raha mitodika ny saintsika ka manao tompo-maso izay voarakitra ao anatin'ny soratra masina, manoloana ireo mpitondra fivavahana izay tsy mba nanana finoana an' Jesosy Kristy Tompo. Ny mahiratra tonga jamba, vokatry ny tsy fanana ny finoana an' Jesosy Kristy Tompo. Manoloana izany ry havako, ny tiana ambara dia ity: ny fananana finoana an' Jesosy Kristy Tompo eto izany no iankinany hoe mahajamba na mahiratra. Ny fananantsika ny finoana n' Jesosy Kristy Tompo no andrefesana na mahiratritsika na isan'izay jamba isika. Ireto jamba roalahy ireto fantatsika tsara fa tamin'ny fahenona no nahafantarany fa mandalo Jesosy. Amin'ny mahajamba azy, mazava ho azy, tsy mahita ny masony, ary voamarika eo amin'ny andininy 17 izany. Toy izao novakan'izany manao hoe: ary indreo nisy jamba roalahy mipetraka teo amoron-dalana, ary noho nireny fa Jesosy ny mandalo dia niantso izy ka nanao hoe: mamondrafo aminay ry Tompo zanaka Davida. Izany hoe tsy nahita ny masony, fa ny sofiny nandre ny fandalovan'i Jesosy Kristy Tompo. Ary rehefa nandre ny sofiny fanandalo Jesosy dia nikika sy niantsoantso amin'izay izy, manao hoe: mamondrafo aminay ry Tompo zanaka Davida. Ry hava malalo amin'ny Tompo, izany tenin'Andriamanitra izany dia mampiseho amintsika ny zavatra mitranga iainantsika eo amin'ny fiainana andavanandro amin'ny maha-kristianina antsika. Satria ny masontsika dia tsy mahita vatana an' Jesosy Kristy Tompo, saingy izao ny sofintsika kosa dia mandre ny aminy, ny amin'ny fandalovany, ny amin'ny asa mahagaga izay nataony, ny fanasitranana izay nentiny. Raha vakina amintsika ny tenin'Andriamanitra, natoriana amintsika izany, na ampianarina sy ampahafantarina antsika. Mandre ny sofintsika ny amin'ny fahalalahana ny herin'Andriamanitra, mandre ny sofintsika ny amin'ny fahafantarana ny amin'ny Jesosy Kristy Tompo sy ny maha izy azy, amin'ny mahatompo ny Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka azy. Ary izany fandrenesantsika izany no mahatonga antsika hikeka tahaka an'ireto jamba roalahy reto hoe: mamondrafo aminay ry Tompo zanaka Davida. Rehefa nitaraina tahaka izany moa izy roalahy dia nanontany Jesosy ny farany: inona no tianareo ataoko aminareo? Dia namany izy roalahy: Tompoko, ny mba hampahiratana ny masonay. Ry hava malala amin'ny Tompo,
amin'ny alalan'ny finoana no iantsoantsoana tahaka zany, tahaka an'ireto jamba ireto. Tsy mahita ny maso ny amin'ny fanatrehan'ny tompo hitavatana, saingy mandre ny sofiny amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zay ambara amintsika, amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zay torina amintsika. Ty fanasitranana na fampiarantana ny jamba ety nge fantatsika tsara fa voasokajy ao anatin'ny vanim-potoana mesianika, satria efa hatrany amin'ny vanim-potoanany mpaminany Isaia mpaminany ohatra no efa nanambarana an'izany. Ny Isaia mpaminany 5:30 dia mampafantatra antsika fa amin'izany fotoana iavian'ny Mesia zany dia ho ampahiratina ny jamba, ary fahatanteran'izany faminaniana zany no voarakitra amin'izao tenin'Andriamanitra izao. Ry hava manaro amin'ny tompo, isika dia tahaka an'ireto jamba roa lahy ireto, tsy manatrika antsika amin'ny fomba hita maso sy azo tsapahitana an'Andriamanitra, tsy manatrika antsika amin'ny fomba hita maso sy azo tsapahitana tahaka zany Jesosy amin'ny fandrenesan'ny sofintsika no ahafantarantsika ny fandalovany, amin'ny fandrenesan'ny sofintsika no ahafantarantsika ny maha izy azy fa mpamonjy izy ary mpanasitrana izy. Zany ange ny dikan'ile antsoantso nataon'izy roa lahy teto, satria azadintsika fa ny fono zavadalina lay antsoantso nataon'izy roa lahy ny amin'i Jesosy Kristy tompo, ka nahatonga azy ny teny manao hoe ry tompo zanaky Davido. Mampafantatra antsika zany fa avy amin'ny taranaky Davida ny famonjena, ary avy amin'ny taranaky Davida no hipoiran'ny Mesia. Finoana na neken'izy roa lahy zany eto ry havako, ary fanambarana ampabe maso zany finoana izany no nataon'izy roa lahy eto, fa tonga ilay Mesia, io ilay Mesia, ka na dia tsy mahita azy vatana aza ny masonay, mandre kosa ny sofinay. Tsy misy hafa amin'izany ny zavatra iainantsika ry havako, tsy nahita maso ny vatana isika, saingy mandre ny sofintsika fa efa tonga ny Mesia, efa tonga ny famonjenantsika. Aoka apetratsika amin'izany ny fanantenantsika ry havako, mba hatanteraka ny famonjenantsika. Tsy mandre ny sofintsika, tsy mahita ny masontsika, fa mandre ny sofintsika. Ary zay ambara amin'ny tenin'Andriamanitra ny amin'i Jesosy Kristy tompo amin'ny mampamonjy azy no asain'Andriamanitra anorenantsika ny finoantsika. Zay renin'ny sofintsika no asain'Andriamanitra anorenantsika ny finoantsika, mba tsy ho diso fanantenantsika amin'ny famonjena zay ampanantenan'Andriamanitra antsika. Ko manentana antsika ry havako, manoloana an'izao tenin'Andriamanitra izao, anorona ny finoantsika amin'ny Jesosy Kristy tompo, fa hiankina ny famonjenantsika zany, ary miantoka raha teo ihany koa ny tsy fahafoanany ny fanantenana, fanantenam-pamonjena aty anatitsika tsirairay avy. Ka mitaona antsika araka izany ambara amin'ny tenin'Andriamanitra zany, anorona tsara ny finoantsika. Ny toromarika faharoa ry havako ambaran'izao tenin'Andriamanitra izao dia ny hoe manara an Jesosy. Ny hoe manaraka an Jesosy ry havako dia ento manondro na ento milaza ny nataon'ireto jamba roa lahy ireto rehefa nampahirantin'ny tompo ny masony ka nahita izy, dia voamarika eo amin'ny andinin'ny 4:30 tapany faharoa zao soratra masina zao, ary nahiratra niaraka tamin'izay izy dia nanaraka an Jesosy. Zany fihetsika nataon'izy roa lahy zany dia mampiseho sy mampiariary amintsika fa tsy natao filan-javatra fotsiny Andriamanitra, tsy nataon'izy roa lahy filan-javatra fotsiny Jesosy Kristy tompo,
ka hoe rehefa sitrana izy azon'izay nitadiavany tamin'Andriamanitra dia nandeha tamin'ny lalany amin'izay izy. Entsika tsara zay nambara ny soratra masina teo fa voamarika mazavany hoe dia nanaraka an Jesosy izy roalahy, satria nahitany famonjena Jesosy, nahitany fanavotana Jesosy, nanaisotra azy tao anatin'ny maizina amin'ilay sary asehon'ilay hoe jamba, nanaisotra azy tao anatin'ny maizina ka nampihiratra ny mazava teo anatrehany, nampitroetra azy tao anatin'ny fahazavana. Zany fahasoavana niraisiny tamin'Andriamanitra zany na tonga azy ireo nanapa-kevitra nanaraka an Jesosy. Ry ava malalo amin'ny Tompo, aza atao filanjavatra Andriamanitra, aza atao filanjavatra fotsiny ny Tompo. Tadiditsika tsara ary misarika ny saintsika hieritreritra ny amin'ilay voalaza ny soratra masina ao amin'ny Luka 7:70, ny andinin'ny 2:20 ka hatramin'ny andinin'ny 9:20, izay mitantara amintsika ny amin'ireo boka 10 lahy izay nitaraina tamin'ny Tompo ihany koa tamin'izany fotoana zany, ny amin'ny mba anadiovana azy 10 rahalahy. Jesosy Tompo mamindra fo aminay, zany no fitarainana nataon'izy ireo tamin'i Jesosy tamin'izany fotoana zany, ary ho setrin'izany fitarainana zany dia niteny tamin'izy ireo Jesosy manao hoe mandehana ary miseho any am-pisorona. Dia tadiditsika tsara ny tantara fa rehefa nandeha izy ary teny am-pandehanana izy ireo dia nandeha nadio afaka tamin'izany abokana izany ry havako. Ny toy ny tantara nefa dia mampiseho amintsika ao amin'ny filazantsara ny Luka 7:70 ny andinin'ny 2:20 ka hatramin'ny andinin'ny 9:20 io, fa rehefa nadio le boka 10 lahy dia nindray tamin'izy ireo ihany no niverina ka niankohoka teo amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Dia hoy Jesosy Kristy Tompo tamin'izay fotoana izay manao hoe mova tsy folo no nisitranina fa aiza kosa ny sivy. Mova tsy folo no nisitranina fa aiza kosa ny sivy. Manahirana ny mieritreritra n'izany tenin'ny Tompo zany ry havako, ary zany no itenenana amintsika amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra zao manao hoe aza atao filanjavatra fotsiny Andriamanitra, manoloana ny zava-misy manjoantsika eo amin'ny fiainana andavanandro, ka hitadiavantsika fanavotana, hitadiavantsika famonjena, na inona endrika isehoany zany zava-misy zany, na aretiny io, na fahaseranana io, na inona olana mitranga ry havako, dia haitsika tokoa ny mitady an'Andriamanitra, mitady azy amin'ny fomba rehetra, na makany am-piangonana io, na mangataka vavaka io, sy ny sisa sy ny sisa. Zava-mitranga nefa mandrakariva dia zao, rehefa azotsika izay ilaitsika, rehefa tanteraka amintsika ny famonjehana ka tsy mandahy izany Andriamanitra fa manao izay azony atao mba hanavotana antsika sy hamonjena antsika, tahaka ny ataontsika filanjavatra fotsiny Andriamanitra. Firy tamin'izay nahita famonjena tamin'Andriamanitra ny tonga tahaka an'ity boka raika lahy ity, izay niverina tamin'i Jesosy Kristy Tompo tanoloanan'ireo 10 lahy izay nidiovina tamin'izany fotoana zany, ka tonga niverina teo amin'ny Jesosy Kristy Tompo, nideran'Andriamanitra ary niankohoka teo amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Firy amin'izay nahita famonjena, nahita fahasoavana, nahita fitahiana tamin'ny kristianina isan-karazany teo amin'ny fiangonana, no miverina ka mitady an'Andriamanitra, misaotra sy midera azy, raha tsy laza afa-tsy ny fiangonana na ny tranon'Andriamanitra fotsiny azy. Mova tsy izay lazain'i Jesosy Kristy Tompo eto manao hoe
folo no ny diovina fanakaiza ny sivy. Tsy ny atsasany akory no miverina amin'ny fahatserovana ny asan'Andriamanitra izay nataon'Andriamanitra nanavotana sy namonjena raha nitalao sy nitaraina an-dranomaso izy manoloana ny zavatra nanjo azy. Tsy ny atsasany akory, aiza ny sivy. Ry ava-malala amin'ny Tompo, ny zavatra tsy tsapantsika angamba dia milanja n'ilay hoe manaraka an' Jesosy. Ny hoe manaraka an' Jesosy nge ry avako dia zao manaradia azy, mizotra amin'ny lalana izay misoritany andehanana, ary io lalana io nge tsy inona akory fa nentiny nanondro ny tenany io ao amin'ny Jaona 4:12 ny andininy 9 dia niteny mihitsy Jesosy Kristy Tompo manao hoe izao ny lalana, izao ny lalana. Zany hoe izay mizotra amin'io lalana io zany no azo antoka ny famonjeny. Ny fanarahana an' Jesosy Kristy Tompo zany ry havako amin'izay fotoana izay, ny lanjan'izay fanarahana an' Jesosy Kristy Tompo izay dia zao mba azahoantsika antoka ny amin'ny famonjenantsika, tsy ny amin'izay zavatra hita maso sy materialy ihany amin'izao fiainana mandalo zao akory, fa ny ratra izay koa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra mba tsy hahatonga antsika ho very eny am-pandehanana. Ry ava-malala amin'ny Tompo, miantso antsika rehetra azy tahaka an'ireto jamba roa lahy ireto, miantso antsika rehetra anaraka an' Jesosy Kristy Tompo. Ry ava-malala amin'ny Tompo, eto am-pamaranana izao afatr'Andriamanitra izao dia antitra anterina mba hahatonga ny famonjena antsika ho azo antoka, ary mba tsy hahatonga antsika ihany koa ho diso fanantenana ny amin'izany. Ity soratra masina voarakitra ato amin'ny filazantsara ny Matio 5:20 ny andininy 7:20 ka hatramin'ny andininy 4:30 ity dia mampafantatra antsika ny tokony ataontsika manoloana an'izany. Toromarika roa no nambarantsika teo ry havako. Ny voalohany dia hoe manana finoana an' Jesosy Kristy Tompo, ary ny faharoa dia manaraha azy. Araka izany miantso antsika rehetra hiaina araka izany voalazan'ny soratra masina amintsika izany. Amen. Hivavaka isika ry havako. Ry Tompo Andriamanitra io misaotra anao izay noho ny teninao, ny tantarana taminay izay nataon'ireto jamba roa lahy ireto, ny taraina taminao Jesosy manoloana ny fahajambany ka anasitrananao azy ny amin'izany mba hahatonga azy ireo ahiratra dia nitanterahanao ny fanindriny. Rehefa nahiratra izy dia nanapa-kevitra izy roa lahy fa anaraka anao Jesosy. Zany rehetrarehetra zany Tompo dia nampahafantarinao anay ny amin'ny lanjan'ny finoana manoloana izay ahitana famonjena eo aminao Andriamanitra. Saotranao fa nanentana anay ny teninao tamin'ity alahady ity mba hanana finoana an' Jesosy Kristy. Mankasitraka indrindra ny amin'izany Tompo, satria ny ahafahana mandrefy fa mahiratra izahay najamba dia miankina amin'izany finoana izany. Tamin'ny finoana no nanantonan'ireto jamba roa lahy ireto anao Jesosy, na dia tsy nahita vatana anao aza ny masony, fa izay reniny sofiny no nahatsapany ny fandalovanao ka nitarainany sy nangatahany famonjena taminao. Ary vokatra izany finoana izany dia nahita fanasitranana izy teo aminao. Ry Tompo Andriamanitra eo, misaotranao izay noho ny teninao, marina tokoa fa tsy nahita vatana anao
tahaka ny hoe azo tsapahitana ny eto anatrehanay ianao fa tamin'ny fandrenesan'ny sofinay no nahafantaranay ny fandalovanao, ny herinao Andriamanitra, ny zava-mahagaga nataonao ka nanasitrananao ireto jamba roa lahy ireto tonga nahiratra. Ampio reno ny finoanay Tompo, amin'izay reno ny sofinay mba ahitanay famonjena ihany koa tahaka an'ireto jamba roa lahy ireto. Ary taomy izahay mba anaraka anao ihany koa. Anapa-kevitra no amin'izany ka tsy hevitra anao Andriamanitra ho toy ny filan-javatra fotsiny ka rehefa azonay zay tadiavinay, azonay zay ndrinay dia mandeha amin'izay lalana izahay, fa tsy mihevitra kosa ny anaraka anao Jesosy na hizotra amin'izay lalana efa nisoritina andehanana. Mamondrafo aminay Tompo, raha toka tsy mihendrika izahay, manoloana izany nataonay izany, mandrakariva tokoa mantsy dia izany Tompo no mitranga tahaka an'ireo bokatra izay nodiovinao, firifiry taminay ny nahazo famonjena, firifiry taminay ny nahazo valim-bavaka, firifiry taminay ny nahazo fitahiana, kanefa ampafirin' ireny no tonga manome voninahitra anao sy misaotra anao, miankohaka eo anatrehanao. Tompo, mamondrafo aminay tamin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao manoloana an'izany, ka mamelany elokay. Aoka ho tanteraka aminay ny teninao manao hoe voavela ny elokao, mandehana soamantsara ary amin'izao sisa izao aza manota intsony. Misaotra Tompo, eny tokoa hiezaka izay tsy hanota intsony amin'izao sisa izao, ka ampitomboy ny finoanay mba hanananay fahatokinanao mandrakariva amin'ny androm-piainanay rehetra. Tompo malalo, misaotranao izay mbola ahafahanay manonona vavaka ho amin'ny fiangonanao. Misaotranao no ity alahady ity ahafahanay maneho ny fiombonam-ponay amin'izany ka mivavaka ho an'ny FJKM Wagner finoana Paris. Ny asanao Andriamanitra izay imatimatesana ary ao koa mba amin'ny herin'ny fanahinao masina mandrakariva izany. Ampahirezo ny kristianina rehetra manoloana ny toe-javatra izay lalovana ankehitriny, mba tsy hanary ny finoana ary tsy hiala amin'ny lalana izay efa nisoritanao izoranay, fa hizotra tsara amin'izany lalana izany tokoa mba hatanteraka ny famonjenanay tsirairay avy, tsy ny amin'izao ankehitriny izao ihany fa ny amin'ny ho avy ihany koa ratra izay ao amin'ny fanjakanao Andriamanitra. Mivavaka aminao manokana ihany koa izahay ho an'ny fiangonanao dia ny FJKM foibe izany, indrindra amin'izao fotoana ivoren'ny mpendraikitra foibe izao, anapahana hevitra, andinihana manoloana ny fiainan'ny fiangonanao. Tompo malalo, aoka hiasan'ny fanahinao masina tokoa izany fivoreny izany, ka tsy hisy hanjaka afa-tsy ny hevitrao Andriamanitra irery ihany dia izay mifanaraka amin'ny sitraponao. Tehirizo amin'ny firaisan-tsaina sy ny fiombonana mandrakariva ny mpanomponao. Mivavaka koa izahay amin'izao alahady ny sampaty izao, sampana mpanazava stily eo anivon'ny sanina FJKM, ary manonona manokana ny sampana mpanazava stily ao tao amin'ny fiangonana misy anay dia ny FJKM Wagner finoana Paris izany, mba ho sampana velona tokoa ka hitondra vo ho anao Jesosy Kristy Tompo araka izay andrasanao amin'ny mahasampana azy eo anivon'ny fiangonana. Da io ihany koa ny asa rehetra izay tanterahana ao anatin'izany amin'ny fanabeazam-bo amin'ny maha-olona manontolo mihitsy ny ankizy sy ny tanora rehetra izay tezana ao anatin'ny sampana mpanazava stily. Mivavaka izay ho an'ny sampaty eo anivon'ny synodam-paritany vato fehizoro ampitan-dranomasina. Mivavaka ihany koa izay ho an'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny rehetra eo amin'ny sampaty foibe FJKM. Ry Tompo Andriamanitra eo,
dia mametraka feno ny fiainana eo am-pelantananao zay manoloana ny toejavatra atrehina ankehitriny tsy miafina aminao zany. Misy ny marary ateraka izao valana retina Covid-19 izao, misy ny donam-pahorindry, misy ny traolana mafy ka tsy mahita izay lalako mbana manoloana ny zavatra manjo azy, misy ny sarakolona irery, misy ny miainao anatin'ny ranomasy sy ny fanaintainana vokatry ny olana ateraky ny zava-misy eo amin'ny fiainana andavanandro sy ny sisa sy ny sisa. Reny rehetrarehetra reny Tompo dia entinay ambavaka eo aminao avokoa mba hahatonga ny olona izay voakasika hifikitra mandrakariva amin'ny finoana an' Jesosy Kristy Tompo, ka anaraka an' Jesosy satria ny fanarahana an' Jesosy Kristy Tompo tokoa araka ny teny izay nitorina sy nambara taminay teo no anananay antoka ny amin'ny famonjenanay sy ny valim-bavaka atolotra ao Andriamanitra ho anay tsirairay avy. Ampaherezo izay ihany koa fa apetraka feno am-pelantananao ny fiainanay andavanandro amin'izao herinandro vaovao izay ho diavina izao mba andraisanay fitahiana sy fahasoavana mandrakariva ny andro mifandimby. Dia raiso voninahitra ao ny fiainanay Tompo ary ampitomboy ny finoanay. Mametraka izao firenena frantsay izao eo am-pelantananao zay mba anjakany fiadananao eto amin'ity firenena ity mba hahafahanay mitoetra toy izany ihany koa ary tsy adinonay ny mivavaka ho an'ny firenena ny avianay dia Madagasikara zany. Misaotra Tompo noho ny fitiavanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anaovanay ny vavakay ary indro ampiarahanay amin'ny vavaka ny zanak'Andriamanitra rehetra manao hoe rainay izay any an-danitra ho amasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay amin'io izay anasaza ho anay ary mamelana ny elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Jesus.
tanteraka aminareo rehetra ny ry hafa koa izao tenin'Andriamanitra izao izay tononona ho anareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Ary Andriamanitra ny fanantenanany ameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny fanahy masina. Ho aminareo mandrakariva ny Tompo, dia ho an'Andriamanitra herin'ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.